faly miarabantsika amin'ny anaran'ny tompo efa tongotra ny fotoana koa mangataka antsika hitsangana. Faly miarabantsika mpianakavy ny finoana indray ry havana nahatratra ity alahady fa 13 manaraka ny trinité ity alahady izay mitondra ny lohateny impanjinatsika hiaraka isaintsainantsika ny fanoloran-tena izay ataontsika tsirairay avy ao anatrehan'ilay Andriamanitra tiantsika tompontsika izay niantso antsika hoeto amin'ity toerana ity. Ny lohahevitra mpanjinina manolo-tena ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra. S'offrir en sacrifice vivant, agréable et réservé à Dieu. Izany dia hitantsika ao amin'ny epistily ho an'ny Romanina 12:10 koa amin'izany mangataka aminareo aho ry rahalahy noho ny famindrampon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra dia fanompoam-panahy mety ataonareo izany. Frères, puisque Dieu a ainsi manifesté sa bonté pour nous, je vous exhorte à vous-même en sacrifice vivant, réservé à Dieu et qui lui est agréable. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianany ary avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ety ampiandohana dia ao anatin'izany lohateny mpanjinintsika izany indrindra fanoloran-tena ho fanatitra velona ho an'ilay Andriamanitra tompontsika izany no iarahantsika mideran'ny tompo amin'ny alalan'ny salamo izay voatondro ny salamo 130. Andriamanitro, Andriamanitra ianao, tady anao fatratra aho, mangetaheta-nao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano, toy izany no tapilenao sy ny voninahitra ao. Fa tsara no miaina ny famindramponao, ny molotro hideranao. Toy izany no isaorako anao raha mbola velona koa aho, amin'ny anaranao no anandratako ny tanako. Toy ny vokotsoka sy tavy no isan'ny fanahiko, ary amin'ny molotra falifaly no hideran'ny vavako anao. Raha mahatsiaro anao eo ampandriako aho, dia mieritreritra anao amin'ny fiambenana alina. Fa efa namonjy ahy ianao, ary ao ambanin'ny aloko ny elatrao no iobiko. Mifikitra aminao ny fanahiko, manoa anahy ny tananao ankavanana. Amen. Amen.
faly aho raha hoy izy tamiko hoe andeha isika ho any an-tranon'i Jehova. Izany no tononkira-panahy izay nanandratantsika ny feontsika hiderahantsika ny Tompo Andriamantsika izay miantso antsika an'io, naiza toerana misy antsika ho an'ireo izay manjoy antsika amin'ny alalan'ny tambazotra serasera isan-karazany dia faly koa izahay miaraka aminareo miaraka mideran'ny Tompo, dia ny fahasoavan'ny Tompo no omba antsika tsirairay avy ka tsy hisy alamaina eto isika an'io, tsy mitahaka ny dirantsika teto na ny nanomboantsika nanaraka izao fotoana izao no isarahantsika eto fa tena ilay Jesosy fitiavana no entintsika mody any amin'ny tokantranontsika tsirairay. Dia azadiny koa ry havana fa alahady misy ny fandraisana fanasan'ny Tompo an'io izany dia entintsika hatrany hanorenantsika n'izany fanasan'ny Tompo antsika an'io izany hanavaozantsika indray ny fanolorany tenantsika tsirairay avy. Dia hiaraka hivavaka isika hanondrika ny lohantsika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay, Tompo sy mpamonjy anay, sady tianay ianao ary mpanavao sy mpamelona anay. Endre ny alehiben'ny fahasoavanao izay arotsakao tsy tapaka aminay. Indreto izahay manoloana anao amin'ity alahady maraina ity. Mbola nangononao eto amin'ity tranonao masina ity no ny hery ny fitiavanao anay. Amin'ny feno fanetretena Tompo no iaonanay aminao, koa mangataka sy mitalao ny famindramponao. Hatreo feno Tompo izao fotoana izao ary ampamirapirato ny voninahitrao. Manjaka feno sy tanteraka ty anatin'ny fonay Tompo, ka enganye ny fisainanay, ny fideranay anao sy ireo fotoanao rehetra izay niantsonao anay eto anio mba hoanitra ankasitranao sy ho araka ny sitraponao irery ihany. Irao ny fanahinao masina, anokatra ny fonay sy ny masom-panahinay. Ho tany lonaka anie ny fonay izay andray ny teninao, ho tonga fiainanao anay. Tario Tompo izao fotoam-bavaka izao ary izay rehetra ataonay dia ho anao irery ihany. Tehirizo ao amin'ny fahamasinanao zahay Tompo ary tany mafy ao aminao. Io ny tompon'anjara rehetra, indrindra ny mpanomponao izay hitondra ny hafatrao mba ho tarihy ny fanahinao masina tokoa. Fa anao rery ihany Tompo ny voninahitra mandrakizay. Père de toute grâce et bénédiction, nous voici devant toi en ce dimanche matin dans ta maison. D'un cœur humble, Seigneur, nous nous approchons de toi pour implorer ta grâce, ton soutien et ta lumière. Merci pour ton amour et ta fidélité. Merci pour la vie que tu nous donnes. Viens régner en nous pour que nos pensées, nos paroles et nos actions soient conformes à ta sainte volonté. Envoie ton Esprit Saint pour ouvrir nos cœurs, pour ouvrir nos yeux, pour que nos cœurs soient un terrain fertile, pour que ta parole soit une parole de vie aussi pour nous. Dirige ce culte, Seigneur, et que tout ce que nous allons faire te soit agréable. À toi seul soit la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Ry havana malala amin'ny Tompo, amin'ity alahady maraina ity dia ho renesintsika ny
hevitr'Andriamanitra ny teny izay mitondra ny sitrapony ho antsika. Izany dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany 5:20 nalaina tao amin'ny 9 sy ny 9. Hoy ny Tompo amintsika: fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo tsy mba lalako, hoy Jehova. Fa tahaka ny avy ny lanitra noho ny tany, no avy ny lalako noho ny lalanareo, sy ny fihevitrareo noho ny fihevitro. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany ry havana dia mahatsiaro tsika fa mbola ny fomba fisainantsika olombelona no tiatsika ho tanterahana, izay sitrapontsika no tiatsika ho tanterahana hatrany. Nefa amin'ny alalan'izany teniny izany ny Tompo dia mbola manamafy sy mampatsiahy antsika fa ny lalany tsy mba lalantsika, ny fiheviny tsy mba fihevintsika. Nefa dia ny mifanohitra amin'izany sitrapon'Andriamanitra izany mandrakariva no tiatsika atao, ary izany indrindra no anondrehantsika ny lohantsika hangataka fifonana amin'ny ilay Andriamanitra Tompo tiatsika, izay mbola te hanadio sy hanafaka atsika indray izy an'ity ity. Mbola te hitarika atsika izy, te hanjaka ao anatin'ny fotsika izy, ho hanondrika ny lohantsika isika hiara hivavaka, hangataka fifonana aminy. Vavaka isika. Eny ry Tompo Andriamanitra io, manoloana izany sitraponao izany, dia indreto izahay mpanota mahantra, manondrika ny lohanay eto anatrehanao. Ianao ilay Andriamanitra masina sy mankahala ny ratsy rehetra. Matetika izahay no tsy misaina na mieritreritra akory ny sitraponao noho ny fitiavan-tena tafahoatra ty anatinay. Any amin'izay lalana eritreretinay fa mety aminay sy tianay mandrakariva no alehanay Tompo, fa tsy te hizotra amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Mifona sy mangataka famelan-keloka eto anatrehanao zahay, satria efa nanota taminao na tamin'ny hevitra sy ny teny ary ny asa. Ampianaro izahay Tompo, ahizotra amin'ny lalana izay tianao alehanay, anatanteraka izay anirahanao anay, naiza naiza alehanay, indrindra eto anivon'ity fiangonanao ity, ho vavolombelo ny filazantsaranao. Koa avao zy Tompo ny fanoloran-tenanay tsirairay, ary tafio ny herin'ny fanahinao masina izahay mba azoto sy aharitra ao aminao, satria ianao Tompo no lalana sy fahamarinana ary fiainana mandrakizay ho anay, izay manompo sy manara-dianao. Fa anao ny voninahitra mandrakizay. Amen.
Pitsanganana ry havana no andraisantsika ny teny famelan-keloka izay omeny tompo antsika. Hoy ny tompo amiko sy aminao anio. Raha miverina amin'ny Jehova ianao dia ahazo famindram-po. Fa miantra sy mamindra fo Jehova Andriamanitrao, ary tsy mba hiamboanao izy raha miverina aminy ianao. En effet, l'Éternel, votre Dieu, ton Dieu, fait grâce et est rempli de compassion, et il ne se détournera pas de toi si tu reviens à lui. Amen. Voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Amen. Petrakitsika. Miroso amin'ny 10 minitra ny sekoly alahady isika dia mialohan'izany. Dia angatahantsika ireo sekoly alahady, tous les enfants du sekoly alahady et ainsi que les jeunes. Vous pouvez vous mettre debout s'il vous plaît pour chanter les cantiques strophe 1 sur les ailes de la foi. On va chanter fort s'il vous plaît. Vous pouvez vous mettre debout. On peut laisser le slide merci. Tout en restant debout, écoutons le message que le Seigneur a
pour nous aujourd'hui. Si vous voyez bien dans ce chant, il est écrit « Quel repos céleste, Jésus, d'être à toi ». Alors, pour un petit rappel du thème de ce culte, il est dit « S'offrir en sacrifice vivant, agréable à Dieu ». Pourquoi on doit s'offrir en sacrifice à Dieu et pourquoi on doit s'offrir en sacrifice vivant, vivant et non pas mort. Ce chant nous parle de et à la mort et à la vie. Nous avons le repos céleste en Jésus. Cela implique quoi? Dans ce chemin de sacrifice, Dieu nous appelle à le suivre, à suivre Jésus. C'est Jésus qui est notre guide. Alors, pourquoi? Parce que suivre Jésus, ça implique beaucoup de sacrifices. Bon, c'est peut-être un terme un peu difficile, mais pour expliquer d'une manière simple, s'offrir en sacrifice, ça veut dire quoi? C'est se donner entièrement. En fait, on donne quelque chose, on abandonne complètement ce qu'on donne, ce qu'on offre. On ne récupère plus, hein. On a donné, donner c'est donner, comme disent les enfants. Reprendre, c'est, vous le savez. Mais ce n'est pas là le message, ce n'est pas dedans le message. Alors, nous nous offrons entièrement à Jésus, c'est-à-dire on accepte qu'il soit notre guide. On accepte de suivre sa lumière. Et quand on a Jésus en nous, quand on a cette lumière de Jésus en nous, nous aussi, on devient des lumières. Et donc, si on est lumière, on doit porter aussi cette lumière partout. Et c'est là que ça commence à se compliquer, parce que être lumière de Jésus dans cette vie qui refuse et qui rejette Jésus n'est pas facile. C'est pour ça qu'il y a vraiment un sacrifice à faire. Pourquoi? Parce que on pourrait s'attendre à des moqueries de la part de nos copains, de nos copines. On pourrait s'attendre à beaucoup de formes d'injustice. N'oubliez pas, ce monde dans lequel Dieu nous place, c'est un monde qui est complètement l'amour de Dieu, qui refuse cet amour de Dieu. C'est quoi l'amour de Dieu? Il a carrément offert son Fils unique, aller à la croix, accepter de mourir pour nous racheter. Nous sommes des pécheurs. Le mal règne. Le mal, il veut tout le temps nous faire dévier du droit chemin que Jésus a tracé pour nous. Donc, suivre Jésus, ça implique accepter toutes les conditions qu'il nous donne. C'est vrai, il y a des commandements à suivre. Il y a des formes de loi, si vous voulez. On doit faire ceci, on doit faire cela. Mais si on regarde bien, c'est quoi les commandements de Dieu? Ce sont des commandements d'amour. Qu'est-ce qu'il dit? Aimez-vous les uns les autres. Ça veut dire quoi? On ne se chamaille pas. On n'aime pas la bagarre. On n'embête pas les frères, les sœurs. Il faut s'aimer. C'est un commandement. C'est même pas un choix, hein. Attention. Obéir aux parents, c'est un commandement. C'est le 4e commandement. Donc tout ça,
Ce sont les sacrifices à faire quand on veut suivre Jésus. Et vous voyez, il a été dit dans le conseil de Dieu tout à l'heure, le verset, mon chemin, Dieu dit, c'est pas votre chemin. Et mes pensées ne sont pas vos pensées. En fait, si on regarde bien, Dieu nous a tracé un chemin à suivre. C'est comme une ligne, voilà. Ça, c'est le chemin que nous devrions suivre. Donc, s'offrir en sacrifice, ça veut dire quoi? On n'accepte pas les déviations ni les raccourcis. Est-ce que vous savez ce que c'est déviation? Qui sait ce que ça veut dire déviation? Quand on roule là sur la route, des fois il y a des travaux, on nous met panneaux déviation à cause des travaux. On peut prendre d'autres circuits, d'autres routes. Donc en Jésus, suivre Jésus, s'offrir en sacrifice vivant à Dieu, on n'accepte pas les déviations, hein. Pas de déviation possible, ni les raccourcis. Il y en a aussi qui se disent, écoute, moi je suis encore jeune, j'attends d'abord mes 30 ans, je vais me marier, je vais avoir un bon travail, je vais gagner de l'argent. Bon, arrive 40 ans, je vais avoir des enfants, je vais bien profiter de la vie. Et peut-être arrivera à mes 60 ans, là, quand je serai à la retraite, je vais vraiment être à fond, être engagée à fond dans l'église. Ça, c'est des raccourcis. Hein. En Jésus, les raccourcis aussi ne sont pas acceptés. On se donne en sacrifice pour lui, on accepte de le suivre, on accepte d'être guidé par lui. Quand on entend ça, ça paraît... oui, j'ai envie de faire ça, j'ai envie de suivre, mais en fait, au final, c'est très difficile parce qu'on est dans un monde qui n'aime pas cet amour de Dieu. Oui, c'est très difficile, mais attention, Jésus, il a été à la croix pour nous donner, justement, il était ressuscité d'entre les morts, et ça, c'est la victoire pour nous. Et nous aussi, à notre tour, on est appelés des vainqueurs, hein, plus que vainqueurs avec Jésus, c'est-à-dire, on pourrait affronter toutes sortes d'attaques qui viennent de l'extérieur. Et Jésus, il nous encourage à ne pas reculer, à ne pas avoir peur, parce qu'il a dit « Je serai avec vous jusqu'à la fin des temps ». Il est toujours à côté de nous, c'est lui qui combat à notre place. Donc nous, ce qu'on devrait faire, c'est de s'offrir entièrement à Jésus, accepter qu'il règne en nous, accepter son amour et vivre à travers cet amour à la maison, entre frères et sœurs, envers papa et maman, au sein de l'église, de la communauté, à l'école, partout où le Seigneur nous envoie. À Dieu seul soit la gloire. Nous allons prier. Merci Seigneur pour ce message que tu nous as donné. Et nous te demandons, Seigneur, vraiment de nous bénir, de nous aider, de nous accompagner, que tu sois vraiment notre compagnon de route, Seigneur, que ton Esprit Saint nous aide à comprendre à travers ta parole quelle est ta volonté. C'est en ton nom Jésus que nous faisons cette prière. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Merci. Alohan'ny andrenesantsika ny vaky misesy dia fangatahana koa ireo tompon'anjara mba hiomana ny amin'izany dia ataontsika ny laharan-kira 320 sy 700 ny andininy voalohany sy ny faharoa.
Andriamanitra rainay eo. Tonga ny fotoana hamakiana ny teninao. Maminay hatrany ny mandeha ny teninao, izay hamantaranay ny sitraponao. Mangataka ny fanainao masina izay hanokatra ny fonay sy ny sainay, handray ny teninao, ka hakatoy izany teninao izany. Hampangino ny ao anatinay, ka tsy hisy orenay afa-tsy ny feonao. Ho anao Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amin'ny anaran'i Jesu Kristy zanakao. Teny velona. Amen. Anomboka ny famakiana ny teny soratra masina isika riavana azy dia izay hita ao amin'ny bokin'ny Jeremia mpaminany toko 20. Jeremia toko 20 ny andininy 7 ka hatramin'ny 7. Jérémie chapitre 20 du verset 7 à 9. Rehefa hita izany dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova o, no taminao aho ka voataona, no samborinao aho ka resinao, tonga fiomezana mandritry ny andro aho, izy rehetra dia maneso aho, fa na oviana no itenenako dia tsy maintsy mitarainao. Eny miantso anao aho hoe loza sy fandravana, fa ny tenin' Jehova dia atao fanakorana sy fiomezana isan'andro. Dia hoy izao, tsy hanonona azy aho, na hiteny intsony amin'ny anarany, nefa izany dia tonga afo mirehetra ato am-poko, voahidy ato amin'ny taolako, ary sasatra ny aritra aho ka tsy mahazo naka. Toizantsika ny teny ao amin'ny epistiliny Romanina toko 12, andininy 1 sy ny 2. Romains 12, 1 et 2. Koa amin'izany mangataka aminareo aho rahalahy, noho ny famindrapon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia ho fanompo-panahy mety ataonareo zany. Ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miova amin'ny fanavaozana ny saina, hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady akasitrahana no marina. Dia mbola hotoizantsika riavana ny vakiteny izay hitantsika ao amin'ny Matthieu toko 11. Matthieu toko 11, andiny 1 ka hatramin'ny 7. Hatramin'ny fotoana io Jesosy dia nanomboka nilaza mazava tamin'ny mpianany hoe tsy maintsy hankany Jerosalema aho ka ataony loholona sy ny lohandohan'ny mpisorona ary ny pailalàna hijaly mafy tokoa dia ho vonoana ho faty, nefa hitsangana velona amin'ny andro 7. Fa i Petera kosa nitondra an'i Jesosy niataka kely sady niteny azy mafy hoe sanatria izany Tompo, tsy hiatra amin'ny velively izany. Dia nitodika Jesosy nanao tamin'ny Petera hoe miala amiko Satana, andeha tsy aorianako, mitarika eo amin'ny ratsy ianao, satria tsy ny hevitr'Andriamanitra no ao an-tsainao fa hevitr'olombelona. Avy eo Jesosy dia nitodika tamin'ny mpianany, raha misy te hiara-dia amiko dia aoka izy handany tenany ka hitondra ny azo fijaliany ary hiaraka
amiko. Fa izay te hamonjy ny ainy no vonjena, ary izay afohy ny ainy no ny fitiavany kosa no ahavonjy azy. Izay te hamonjy ny ainy no avery azy, ary izay afohy ny ainy no ny fitiavany kosa no ahavonjy azy. Fa inona moa ny soa azon'ny olona raha eo am-pelantanany avokoa ary izao tontolo izao kanefa very ny ainy? Ary inona no azon'ny olona omena takal'ny ainy? Amen. Mialohan'ny andrenesantsika ny teny izay ampitondran'ny Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompo ny pasteur Jeannot izay iray aman-drenitsika eto, dia iarahantsika manao ny laharan-kira 2:telopolo sy 500 ny andinin'ny voalohany sy faharoa, hanomanantsika ny fo amam-panahitsika iaonantsika mitompo amin'ny alalan'izany teny izany. Mbola iaraka ivavaka isika. Andriamanitra tompo ndreto indray izay andre ilay teny izay voavy novakina taminay teo, koa ampio izay tompo engane reny teny izay vavan'olombelona no nampiasanao azy, izay ho renesinay, fandrenesinay mba ho lasa teny mahakasika ny fonay, teny velona, satria teny mirakitra ilay teny fiainana izay namoronanao izao rehetra izao avy amin'ny tsy misy. Ny alalan'ny fanahinao masina mba hitondra fahasoavana ho anay tsirairay avy tokoa ny fandraisana izany teny izany, ahafahanay mivelona ao amin'ilay fanjakanao etỳ an-tany, ary ahafahanay koa mampandroso izany para-piverinao eny aminao ny lanitra. Seigneur, nous voici devant toi pour entendre les paroles que tu veux nous dire aujourd'hui. Permets que dans les paroles humaines que nous allons entendre, que nous venons d'entendre aussi, nous puissions chacun entendre dans notre cœur la parole que tu veux nous adresser. Viens toi-même nous donner ton Esprit Saint, afin que de ces paroles puisse découler ta bénédiction dont nous avons vraiment besoin pour avancer sur notre route, sur notre vie vers ton royaume. Amen. Petraka sika diavana ary
mifaly a miaona ndray amin'izao taom-piangonana vaovao zao a ny loahevitra arak'izay efa natsidiky pasteur Randrianarson Oby a dia hoe manolo tena ho fanatitra velona, manolo tena ho fanatitra masina, manolo tena ho fanatitra sitrak'Andriamanitra, s'offrir en sacrifice vivant, un sacrifice agréable, un sacrifice réservé à Dieu. Raha mijery ny epistily nosoratan'i Paoly a nandritry ny toko 12 dia mitantara ny faharatsiana teto amin'izao tontolo izao. Rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona dia niditra ny faharatsiana ary tsy nisy tsony ny olona nahay nitady an'Andriamanitra, fa ny voamaika nataony aza dia miataka amin'Andriamanitra izy. Dia ny toko 12 manontolo dia nety ny tantarany hoe rehefa niditra teto amin'ity tontolo zao ity ny fahotana dia tena very ny zanak'olombelona, ary very io tsy hoe verivery fa tena very izy, ary fahaverezana mandrak'izay no miandry azy. C'est le fiasco total. Zay no tantarainy eo a, ary tsy mitantaran'izay izy ampatahotra na nitantaran'izay izy ampangovotra, fa entiny ko ilazana hoe fahasoavana kosa no namonjen'Andriamanitra maimai-poana reo zay mino azy. Zany hoe manoloana n'ilay tena hoe fahaverezana mandrak'izay na la théologie protestante, on appelle ça la corruption totale. On est incapable d'aucun bien. On veut faire le bien, mais force est de constater que non, on fait toujours des choses qu'on ne veut pas. Romains chapitre 7, misy tsara zay tiako atao tsy tiako fa ny zavatra tsy tiako atao no ataoko, zay no tenenin'ny Paul apostole. Dans le premier chapitre de la lettre aux Romains, Paul a traité les questions doctrinales. Premier, c'est l'universalité du salut, l'universalité du péché. Le péché affecte l'humanité, le monde, dans tout domaine. Mais non seulement il parle de l'universalité du péché, mais aussi la puissance de la grâce. Là où le péché abonde, il a dit, la grâce surabonde. Car izay no tena votoatiny ity épistile soratan'i Paul apostole, la puissance de la grâce, la justification par la foi. Ny fotoana tsy ampy fa raha hijeriny hoe l'universalité du péché nareo dia vakeo Romains 1 verset, à partir verset 16 ihany fa verset 28 izy dia mitantara raisiko kely fotsiny inge ahitantsika an'izany hoe rehefa nanalavitra an'Andriamanitra ny olona, zay no ilazany azy andiny fahavalo amby roapolo hoe rehefa nataon'ny olona tsinotsinona Andriamanitra ny mahalala an'Andriamanitra dia navelan'Andriamanitra izy andeha amin'izay safidiny dia tonga feno zao tsirariny zao aratsiana fitiavaka reny alozana isan-karazany tonga mpialina mpamono olona mpiantsy ady mpamitaka mpanahotro-po mpanelitsao tonga mpanaratsy olona mpankala an'Andriamanitra etikambo préare mpiavonavona mpamorotsain-dratsy tsy manaiky ray aman-dreny araka ny tenena teo tsy manam-pahalalana tsy azo itokiny tsy mifatitrovana tsy mahay miandry mendrika an'io faty ny olona manao zany rehetra zany satria zany nididina voaka an'Andriamanitra. Fantatra izy ireo tsara fa ratsy zany nefa izy ireo dia mbola manao ihany ary tsy vitany hoe mbola manao ihany izy fa mankato zay manao izany koa. C'est ça, nous, atao hoe universalité du péché, le mal affecte la dimension, toutes les dimensions humaines. Gamany tsy ilaina intsony ny mamaky an'izany amin'ny teny frantsay, puisqu'ils n'ont pas voulu reconnaître Dieu comme Dieu. Dieu a laissé suivre leur intelligence tordue. Ils ont plein de toutes sortes d'injustices, font le mal, veulent ce qui appartient aux autres.
ils sont méchants, ils sont pleins de jalousie, ils tuent, ils se disputent, ils trompent les autres, ils agissent n'importe comment, ils racontent des mensonges sur les gens, ils disent du mal d'eux, ils sont ennemis de Dieu, ils insultent les autres, ils sont orgueilleux, ils se vantent, ils trouvent tous les moyens pour faire le mal, ils n'obéissent pas à leurs parents, ils sont stupides, ils ne tiennent pas leurs promesses, ils sont sans cœur, sans pitié. Pourtant, ils connaissent bien les jugements de Dieu. Ceux qui agissent ainsi méritent la mort. Eh bien, non seulement ils font ces choses-là, mais encore ils approuvent ce qu'ils font. Qui dit rien, consent, on dit. C'est ça, les atoués. Ratstafitra, tetom zotutulu zao araka ny lazaina teo. Raha mitsamikina amin'ny toko fahatelo dia haitsika ny zavatra niseho koa zany manamafy an'izay ihany tsy misy olo-marina universalité du péché tsy misy olo-marina na dia iray akory azy tsy misy manam-pahalalana tsy misy mitady an'Andriamanitra. Voilà. Aucun être humain n'est juste, même pas un seul. Personne n'est intelligent à l'intelligence de Dieu. Personne ne cherche Dieu. Tous ont quitté le bon chemin. Kanefa ny vaovamafana dia zao hoe amarin'Andriamanitra maimay foana. Eny na nanotany olony rehetra ka tsy eo avoan'izy ireo intsony ilay Andriamanitra be voninahitra. Kanefa no ny fahasoavan'Andriamanitra dia mekely maimaim-poana ho marina izy rehetra teo amin'ny faly tamin'ny alalan'ny fanavotana izay amin'ny Kristy Jesosy. Tous ont péché et tous sont privés de la gloire de Dieu, mais dans sa bonté. Et voilà qu'il faut retenir, dans la bonté de Dieu, dans sa bonté, Dieu les rend justes gratuitement par Jésus-Christ qui les libère du péché. Voilà la bonne nouvelle. Andrea adintsika zay ny Baiboly ny filazany tsara rehefa miresaka fahotana dia entiny ilazana fahasoavana. Car la Bible parle du péché non pas pour accuser qui que ce soit, mais pour annoncer la délivrance, pour annoncer la bonté de Dieu. Zay le tantarantsika ary tamin'ny heriny ny vakiteny zany sy namarana anazy dia hoe fa avy amin'Andriamanitra sy amin'ny lalany aro azy ny zavatra rehetra. Izy no membonahitra mandrakizay. Car tout vient de Dieu, tout existe par lui et pour lui. À lui soit la gloire pour toujours et Amen. Zay zany no tsara fantarina zany hoe tout ceci revient à dire l'immense bonté de Dieu. Le fahasoavana Andriamanitra ary amin'ny lohahevitra teo raha raisina ny diema dia hoe efa nanehoan'Andriamanitra ny hatsaram-pony isika dia manainga anareo aho mba samy hanolotra ny tenanareo ho sorona velona voatokana aman'Andriamanitra sady akasitrana. Dia zany le lojikan'le izy hoe raha nanehoan'Andriamanitra ny fahasoavana toy izany ary le olona etondra hoe nanehoan'Andriamanitra ny famindrapony dia ny vokatra izay hoe aoka ho atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona sitrak'Andriamanitra izay fanompom-panahy tokony ataonareo zany na hoe mety ataonareo zany. À cause de cette immense bonté de Dieu, je reprends en français, je vous exhorte à lui présenter votre corps, votre personne tout entière en sacrifice vivant. Comme le pasteur Yub l'a indiqué, non pas un sacrifice, parce que des fois la notion du sacrifice reste, j'ouvre une parenthèse. Des fois, quand on parle de sacrifice, on parle de sacrifice, et c'est bien, c'est vrai, sacrifice c'est mourir pour qu'un autre puisse vivre. Et là, c'est pas ça que Dieu nous demande. Je ne veux pas qu'on soit mort pour lui, qu'on devienne des kamikazes. Raison pour laquelle l'apôtre Paul marque bien que c'est un sacrifice vivant, c'est-à-dire que c'est notre vie qui intéresse Dieu. Je vis pour Dieu.
Nous vivons pour Dieu. Je vis pour toi. Ça change tout. Mon existence, c'est pour toi. Mais je suis là pour toi, je suis ton premier supporter ou supportrice. Voilà les sacrifices qu'on parle ici. Ce n'est pas des sacrifices kamikazes où on va mourir. Dis à votre voisin, je vais mourir pour toi. Toi, tu sais, non, c'est pas besoin que tu sois mort pour moi. C'est Jésus qui est mort pour nous. Mais le sacrifice vivant, c'est que je donne ma vie tout entière pour Dieu. Waouh, ça change tout. Dans une cellule, là, c'est pas de mais j'existe. Et Dieu veut que nous soyons ainsi. Isa que vão fumar ainda ninguém se quer saber disso. Me sorte na demanda, me fufnai na file. Mais à quoi ça sert cette vie? Si ce n'est vraiment pour vivre, pour nos êtres chers, sana kavadi, Dieu te temeni se azanatas. Qui est toi? L'ambulant manana fufnai na kuwa de et arzainu tatiavna demanda antique, ça veut atlourn tenana ufanat travel. Je vis pour toi, Dieu. Je vis pour toi, mon épouse. Je vis pour toi, mon époux. Je vis pour toi, mon église. Ça change tout. En fait, si ici, les sacrifices, il faut sacrifier que Dieu ne nous demande pas. C'est vrai qu'il y a des choses, comme le pasteur, il y a des choses qu'il faut qu'en choisissant de venir à l'église, forcément, on n'était pas au stade de Vélodrome. On n'est pas au stade de Vélodrome. Mais ce n'est pas qu'on a choisi, on a sacrifié d'aller au stade, mais on choisit d'être ici. C'est pas bien ça. Tsy mitovy zany no miteny aminay ianao no mifafitiko tao anatin'ny maro tonga eto amin'ity fiangonana ity satria eto no tiako fa tsy hoe ary zany ndraindray nieritreretin'ny olona le hoe sacrifice. Non, on se donne pour Dieu. Et ça, si vous voulez retenir quelque chose, retenez juste ça. Je vis pour Dieu entièrement. Azay le timy ho teneniny tokoa hoe araka le vaky teny zany hoe aoka ho atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona. Zay zany fanatitra velona masina. Dika le hoe masina indray dia hoe voatokana mise à part. Zany hoe tena exclusivité. Tsy zarako amin'ny hafa fa tena hoe atokako azy rery tsy zarazarako amin'ny zavatra hafa intsony. Zay dika hoe masina. Na teo olo masina tsy Victoire Rasoamanarivo na dia nanao ny zavatra asa tsara be ary izy na reo le olo masina reo. Fa izao sy ianao zay manokana ny fiainantsika ho an'Andriamanitra en toute exclusivité. Zay n'olo masina zay araka ny soratra masina. Zay ny vady manao fanekena hoe ho anao aho. Na dia nandray ary mety misy aratsy nety nandray ihany dia miverina izy ihany. Ohatra zany ny zanaka maditra ny zanaka misy ohatran'izany verina ihany hoe aha zay ny programme an'Andriamanitra. Mety eny anelanelany mety ohatran'izao fa miverina amin'aminy hoe voatokana ho an'Andriamanitra, voatokana ho an'ny fiangonana, voatokana ho an'ny tokantrano, voatokana. Ça change tout. Fa le masina ndraindray hoe masina dia mipataloha atao ny écran atao ohatra dia indraindray na mijery azy tsisy mba mahafinaritra mihitsy. Mais mon Dieu veut qu'on soit mahafinaritra. Fa ny eritreretin'ny olona masina dia moshimosy dia tsy manao ninina dia ohatr'izao. Tena karakarao tena fa atokany amin'ny olona zay nanokanana an'izany. Raha vady io na mitokantrano io na mifiangonana amin'ny zavatra rehetra. Dia manaraka an'izay hoe atokanareo atolotrareo ny tenanareo fanatitra velona masina tsy hitrak'Andriamanitra dia fanompom-pivavahana mety ataonareo zany. Zay zany hoe Andriamanitra no tompon'izao rehetra zao, izy avy amin'izao rehetra zao, avy amin'ny alalany aro azy, izy nous mémonade. Tout vient de Dieu, tout existe par lui et pour lui. À lui soit la gloire
pour les siècles des siècles. Voilà, c'est la conséquence de notre découverte de la bonté de Dieu. Ahoana no allora tena ho an'Andriamanitra zany satria mora tenenina izy atorony ny tenanareo hoe lasitsika fa sarotra ihany le izy ary zay no mahatonga ny Paoly apôstôly mampirisika an'izy hoe ahoana moa zany ny vaky-teny voalohany ny fotoana moa mandeha dia tantara ny Jérémie mpaminany enitsika teo ny vaky-teny hoe tompo nitaominao a dia voataona nosamborinao a karesinao zany hoe nanolotra ny tenany izy zany amin'izany asa mahampaminany azy zany tao amin'Andriamanitra izy dia tena nirotsaka hoe tsy atompo samborinao a zay ny sary entinina zany hoe ohatran'le tena hoe nofidian'Andriamanitra atao amin'ny maro mihitsy a dia resinao babinao zany olona hoe manolo tena zany tena mahatsara mihitsy hoe ho an'ny mpifankatia dia hoe bisky nitsahany cylindre tena hoe potika raiky dia Jérémie mahatsiaro amin'izany hoe tena resinao tena babinao samborinao tao aminao a dia voataona dia izy nefa tao amin'Andriamanitra sy nosamboriny ilaza ny sitrapon'Andriamanitra amin'irety vahoaka izay miodina ireto satria ny zavatra ansehoeto dia 7 taona talohany nahavadony zanak'Israely tany Babilôna dia mampatsiaro taona i Jérémie ran'Andriamanitra izy hoe raha zao lalana zao no alehanareo ry Jerosalema ry Israelita dia zao ho babinareo fa ny dikan'izany a miverena amin'Andriamanitra dia le olona miteny Jérémie zany lefa babin'Andriamanitra nanolo tena ho an'Andriamanitra dia tsy mihaino azy ny olona zay mahatonga azy miteny hoe tonga fiomehezana mandritry ny andro izy ireo manesa azy izy miteny Jérémie miteny zany miverena amin'Andriamanitra fa tsy miverena amin'Andriamanitra dia voatoroto midanadana makany amin'ny fahababona tany fanandevozana any Babilôna dia ny olona tsy mihaino zany le lasa niteraka fifandohitana anaty un tiraillement intérieur dans la vie de Jérémie dia misy pasora zay azy pasora zanaky Imera hitatsika eo Imera ny anarana izy Imera tsy mera gamera koa mpisorona sady mpiandraikitra ny tranon'ny tompo police du temple zany miandraikitra ny fandaminana ao am-piangonana tamin'izany fotoana zany dia raha naleny ny teniny eo amin'ny andininy voalohany ny jerentsika zany amin'le Jérémie vakina tamintsika teo Jérémie toko faha-20 Jérémie toko faha-20 misy azy fa talohan'io amin'ny Jérémie toko fa-9 alohan'ny vaky-tenintsika teo dia izao no lazain'Andriamanitra tompony zao rehetra zao Andriamanitra ny Israely indro ataoko miantra amin'ity tanàny ity sy amin'ny vohitra miankina amin'ny rehetra ny loza rehetra zay nolazaiko atao aminy no ny nanamafisany ny ataony tsy nenono ny teniko tsy zany no message ny afatra nampitondran'Andriamanitra ny Jérémie fa tsy nihaino an'izay ny olona dia hatramin'ny mpisorona le antsoina hoe pasora azy eo amin'ny andiny voalohany amin'ny Jérémie toko faha-20 io dia zao mpisorona sady mpiandraikitra atao amin'ny tranon'ny tompo raha nandre any Jérémie na amin'andro zany rehetra zany hoe ho faizan'Andriamanitra izy rehefa tsy miverina dia inona ny zavatra nataony vaky io rehefa tonga ny an-trano any amin'ny Jérémie toko faha-20 amin'ny voalohany eo dia zao meny ny mpisorona ny tehemaina le Jérémie eritreto eo am-piangonana eo zany dia misy miteny hoe misy miteny zany hoe mila mitodika amin'Andriamanitra atsika tena mpitotaona be very dia miala avany le mpisorona tonga dia dia tany taminay ao amin'ny soratra anazy ny olo eo zany nahazo an'le mpanina zay nanolo tena ho an'Andriamanitra tsy hoe le manolo tena ho an'Andriamanitra zany dia torose be ohatr'izao fa meny valany tahemaina le ary-mpisorona ny nanony azy meny ny tahemaina Jérémie mpaminany sady nafatony tamin'ny bloky azo misy totohatra nitsy zany dia nafatony teo Joshua hoe Jérémie zafady teo am-bavadin'ny Benjamina dia le eo anilany tranon'ny tompo amin'ny tempolo zany dia nafatony teo nandritry ny andro a le olona nanolo tena ho an'Andriamanitra Jérémie
dia no ny apitso dia le sorony pasora tamin'le fatotra teo amin'le poto zany Jérémie dia hoy Jérémie tsy nataon'ny tompo hoe pasora dikany hoe pasora amin'ny hébreu dia fahavokarana na fahalalana liberté ou fertilité ny anaranao fa magora misy abiba dika zany hoe fampiororona ny manodidina fa izao nolazain'ny tompo indro ataoko fampiororona ho an'ny tenanao sy ny sakaizanao rehetra ianao le pasora le mpiandry le mpisoronao amin'ny tempolo zany ary ho laviny sabatry ny fahavalony ireo dia ho hitan'ny masonao zany ary ho atolotra ao eo an-tanan'ny mpanjakany Babilôna ny Joda rehetra dia hoentiny no babo any Babilôna izy ka ho vonoiny amin'ny sabatra ary ianao ny pasora mpisorona sy izay rehetra mitoetra ao an-tranonao dia ho lasako babo ary ho tonga ny Babilôna ianao ka any no hahafatesanao ary any koa nandevenana anao mba misakaizanao rehetra zay efa naminaninao lainga tareo zay Jérémia manolo tena fa mipetraka foana hoe misy baiky ny tompo ilaza zany faminaniny zany zay azahoana te-amaina azahoana famatorana fanenjehana persécution sa hipetraka angina zay na tsy mahatonga azy ny teny io anaraka mibaiky ny tompo sa angina tsy hiteny raha hoy aho sy zay nivaky tenitsika an'io raha hoy aho hoe tsy hanonona azy intsony tsy hanonona ny tompo intsony aho na hiteny amin'ny anarany intsony nefa sa efa nanolo tena ho azy dia tonga toy ny afo mirehitra ato am-poko zany voahidy ato amin'ny taolako ary sasatry ny miaritra ao ka tsy mahazaka azy lasa niteraka tirellement hoe anao le asan'Andriamanitra ve nefa azahoana te-maina sy fanenjehana sy famatorana sa mipetraka fotsiny alangalana nefa mafesatra ao anaty keo le satria antso ny tompo tsy azoko feheza zay ny zavatra niseho tamin'ny tantaran'ny Jérémie zay mahazo ny mpaminany rehetra mahazo ny Jesosy ny teny zany tamin'ny vaky teny faharoa rehefa nanontaniany Jesosy ny mpianany hitantsika tamin'ny vaky teny herinandro lasa zay hoe ataon'ny olona ho iza moa ny zanak'olona dia tonga teo ny mpianatra ny teny Jaona mpanao batisa Élie Jérémie sy ny anankiray amin'ny mpaminany fa ianareo kosa ozy manao aniza dia teo Petera nanao fanekepinoana miezinezina hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona dia indray Jesosy tamin'ny sambatra ianao ry Petera zanaka Jaona tsy no famandrazany fa matoa ianao malaza an'izany dia satria nanolo tena ho an'Andriamanitra avy amin'Andriamanitra zany zay le fandresen-dahatra omeko anao ny fanalahidin'ny fanjakan'andro zany vaky teny tamin'ny lahady tory teny tamin'ny lahady dia atram'izay no nanomboan'i Jesosy naneo tamin'ny mpianany zay vaky teniny tomboka anio fa tsy maintsy akany Jerosalema izy ka ampijaly azy mafy ny loolona sy ny lehibe ny mpisorona ary mpanora-dalàna taky ny Jérémie Jesosy ho avy hitondra famonjena dia hiarany nataony ohatrany nataon'ny mpisorona ny Jérémie mpaminany io na azo te-amaina ny azy ny ohatra no ny te-amaina na antona tamin'ny hazo ny azy tsy naantona tamin'ny hazo fotsiny fa nifatsiana tamin'ny hazo fijaliana na enan'izany Petera hoe tondrazany ataka kely Petera dia niteny tamin'ny sanatria aminao tsy ho aminao mihitsy zany ianao le Mesia anafaka zao tontolo zao ndray ve no andeha ho faty ajaliana ho faty ary ombona ao amin'ny azo fijaliana tsy hitany hoe maty fotsiny fa ombona ao amin'ny azo fijaliana tsia fa niodina ka niteny tamin'ny Petera Jesosy nanao hoe makanesa eto voako ry Satana Petera vao avy nanao fanekepinoana mezimezy ianao ny zanak'Andriamanitra velona Jesosy vao niteny tamiko hoe ianao no omeko ny fanalahidin'ny zay fehezinao hoe ty an-tany dia ovahana ny andamo ny amin'ny Petera le pouvoir de clé ny lazana azy io dia hoe vao misy mihetsika adaboy misy mihetsika zay nieritreretin'ny fahefana misy démonie manelikely lavoay misy le tenenina fanoarana tany hoe misy tsy farifaro nroty tsy zay nefa nieritreritran'Andriamanitra avelao ihany izy aniry eo mandra tonga ny andro fijinjana fa mizany fotoan'izany izy voavana satria ndrao manavaka raha manavaka nareo manongotra nareo dia hoesoronareo ny vary amin'ny tsy farifary ary zay natonga ny tompo hoe tsy hevitra Andriamanitra zany
misaina amin'ny olona ianao anyvoaka anao lasa fandrika hitanao le fanoratena zany tsara atsona itsika n'olo-tena satria manolo-tena da vita ho azy fa mila mitandrina ampianterana n'olo-tena no fanakena lehibe nefa tonga fandrika ho amin'ny asan'Andriamanitra lasa nanohatra ny asan'Andriamanitra lasa fandrika ny teny grika am'le fandrika de scandalone le hoe ohatran'le scandalone zany le vato le mandeha le mavoatra ireo de misy vato mivoaka de mandeha de tafitoana manafitoana ny asan'Andriamanitra aikaika rehefa isika natahaka ny petera aza tena manao fanekena miezilezina be men'Andriamanitra amin'ny fahefana amosy anidy mety lasa fandrika amin'ny asan'Andriamanitra manohatra amin'ny asan'Andriamanitra satria ny dikana hoe satana dia mpanohatra amin'ny asan'Andriamanitra ary mila atao anivozana eo ndraindray tsika disy dia tsy nandroka ny satana mihitsy sy anivoako tsy any amin'ny lalana tsy any amin'ny priorité zay no nataony tsy misaina zay an'Andriamanitra ianao fa izay ihan'ny olona ny fihevitro araka ny sitrapon'Andriamanitra zay nolazaina teo dia zao tsy fihevitra reo ny tompo Isaia 5:5 ny fihevitro tsy fihevitra reo izay mahatonga ny Paoly apôstôly amin'ny vaky teny Romanina zay nanokanatsika n'izao fotoam-pavahana zao hoe mila miova amin'ny fanavaozana ny saina ay le sain'olombelona io le amin'ny fanjakan'Andriamanitra ka hoe tsy mandeha ho azy fotsiny amin'izao tsara be tsika manolo tena atao batisa atao mpandray fanasany tompo d'école na mpiandro pasteur tous les listes ohatran'izao ohatran'ny petera nazy ny fahefana niditsy amin'ny fa mila fanavaozana ny saina renouvellement de l'intelligence je dirais même reprogrammation. Enfin, si nous vivons dans le royaume de Dieu avec nos logiques à nous humaines, taftoana foana tsika ary manaftoana comme Pierre sanatria aminao zany dia izy manakana nefa tsy fantany sitrapon'Andriamanitra hoe tsy maintsy mandalo amin'izany fahoriana zany ny tompo fa hitsangana amin'ny maty azo ny voninahitra zay nampanantenana izy fa tsy araka fijerin'ny olona tamin'izany fotoana zany hoe tonga ny Messia dia tahaka ny Mosesy nanafaka ny zanak'Israely tany Ejipta amin'ny hery sy ny fahefana dia gaga daholo le mbola tsisy ohatry zany le programme an'Andriamanitra eto hoe tsy maintsy mandalo amin'ny fahoriana fahafatesana mandalovana ary ny mpanaradian'ny tompo dia mila mahamitany isan'andro isan'andro hoe inona no sitraponao satria ny fihevitry'Andriamanitra dia tsy hevitritsika naoviana naoviana les pensées de Dieu ne sont pas nos pensées. Il nous faut accepter de laisser l'Esprit de Dieu transformer complètement nos façons de voir. Les manières de Dieu sont toutes différentes de nos propres. Ne sont pas vos pensées ou vos chemins. Ne sont pas mes chemins. Zay no afatrany tompo amin'io ho atsika mila fanavaozana ny saina mba hamantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra izay tsara sy ankasitrahana sy marina ary tsy ho fantatsika mihitsika izany ny sitrapon'Andriamanitra raha tsy ahavaozina transformation métamorphose. On a beau à servir Dieu dans l'église, on a beau à tout donner pour Dieu, mais sans la transformation de notre intelligence, on est à côté de la plaque comme Pierre. On devient même scandale pour soi-même, et scandale pour les autres, et scandale pour l'avancement du royaume de Dieu. Tel n'est pas le but. Tanjon'Andriamanitra dia ny ahatonga antsika rehetrarehetra tena hoe manolotra tena manolotra ny fiainantsika ho fanatitra velona voatokana ho azy ary sitrak'Andriamanitra ankasitrahany zavatra ataontsika rehefa any amin'ny asa na any amin'ny toerana na any amin'ny fianarana no mpianatra dia
mandeha ny examen dia mahazo avis favorable na misy dossier ataotsika dia miala avany hoe avis favorable faly erentsika jereo manao fanadinana dia nazy ok toetran'izany ko tsika ho natrehan'Andriamanitra mahazo avis favorable Dieu nous regarde avec sourire hoe ankasitrahako ny ataoko io ny olona io ary efa ankasitrahan'Andriamanitra ny zavatra ataotsika ankasitrahan'Andriamanitra ny fiangonantsika tsika io nahatonga antsika nandritra ny 2017 fito ambin'ny folo sy roa arivo ny loha hevitra napetraka teto dia hoe fiangonana manolo tena ho an'Andriamanitra ary zavatra rehetra ataotsika eto dia ho amin'izany fanolora-tena zany teo zao nisy zazakely dia mipetraka eto izy crayon ahafahany miaina ato amin'ity tokantrano ity tsy tsika nebe dia esory eo io zazo ny fiangonana manolo tena zany dia mametraka ny olona tsirairay manafaka koa mba hiditra n'izany fanolora-tena zany zavatra misokatra amintsika zany ny targeta apetraky ny fiangonana ny vina apetraky ny fiangonana dia hoe andeha izaha mety tsika tsy toroteny mety tsika tsy tiandro tsy dekona fa misy namantsika be deaibe any amin'ny filalaovam-baolina filalaovam-bolona any amin'ny filalaovana danse any amin'ny kanja ny velodrome amin'ny rehetrarehetra any dia hoe tongava andeha izaha fa Andriamanitra ny mampiseho azy dia izay no miandry antsika indray satria tsy ilontsika mihitsy hoe men'Andriamanitra toerana toy izao tsika nefa itsika rehetra ihany mato zatra tsy mety zany fa itsika tsirairay no irahan'Andriamanitra tahaka ny Jérémie tahaka n'ireo mpianatra rehetrarehetra miteny fotsiny miditra amin'itya amaranako azy ny trano satria misy fialan-tsasatra kely zay dia tsy teto nandritry ny herinandro maromaro teo dia miditra ao amin'ny varavaranao mahita nitsy varavara mihitsy vita dia tena mila latsaka ndraloasika tsy haiko nareo ikongana sentimental mahita atsy amin'ny efitra aty misy table de consultation service socio médical misy équipe manolo tena fanolora-tena dolodolo zany zavatra ataotsika rehetra dia nitanjona tsika tsirairay matsiaro hoe atao amin'ity tranon'Andriamanitra ity no ahafahako manolo tena ary zay no iandrasatsika ny fiverenan'ny tompony amin'ireo lanitra hoe fiangonana manolo tena fa natitra hoe je vis pour Dieu, je vis pour mon église, je vis pour ma famille, je vis. Voilà le message d'aujourd'hui. À Dieu seul soit la gloire. Amen. manoloana an'izany afatr'Andriamanitra izay nomeny antsika izany a ny amin'izany fanolorantsika ny tenantsika ho azy manavao ny fanoloran-tenantsika isika dia eo am-pitsanganana no iarahantsika manao ny fanekemponoana izay iombonantsika amin'ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao tsangana isika. Mino an'Andriamanitra raitsotoa mpanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an' Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina
nateraky Marie Virgine, nijaly raha napaka Pontio Pilato, nomboana tamin'ny azo fijaliana. Maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, miakatra ho any an-danitra, mipetraka eo kavan'Andriamanitra raitsotoa, avy any ny aviany tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka isika. Izao dia mamita ny anjarany chorale Amafy. Dia aorianan'izay miroso amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo isika.
miroso amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo isika ho fanomanam-panahy amin'izany a dia raha tsika manao ny laharan-kira 4:900 dia manasa an'ireo diakona tompon'anjara rehetra. Fifaliana ho an'ny fiangonana FBMAX Marseille no miray latabatra aminao. Koa ho aminareo ny fiadanan'ny tompo aoka izara fiadanantsika amin'ny akavia sy ny akavanana. Misy gel moa rehefa avy eo dia afaka mifandray tanantsika. Asandrato ny fonareo eo amin'ny tompo. Aoka ho deraintsika ny tompo Andriamanitra. Eny tokoa ray masin'Andriamanitra mandrakizay mahefa ny zavatra rehetra, mety sy mahavonjy ny isaoranay ianao amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay, izay tianay sy nanolo tena monjy anay. Amin'ny alalany koa no hideran'ny anjely ny fiandriananao sy ny hitsaoan'ny fanapahana rehetranao amin'ny tahotra, ary iarahan'ny fiangonana any an-danitra sy aty an-tany, midera ny anaranao amin'ny fiobiana. Izay koa ankehitriny miara-manandratra ny feonay amin'izy ireo ka amin'ny fanajanany lehibe no hiderahanay manao hoe masina, masina, masina Jehovah Tompo. Ry tompo ray any an-danitra,
mba hidino ny fanahinao masina ka hiasa aminay, mba tsiarovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny rano Jesosy Kristy tomponay, ento ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka. Mitalao aminao zahay ry Andriamanitra tsy toa, enganie samy ho fenoinao ny fanahy masina ka hoenika ny fahasoavanao sy ny fitahinao ao amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy anay. Eo am-pikarakarana sy ny fanatonan'ireo diakona eny amin'ny toerana dia iarahantsika manao misesy ny laharan-kira 7:7.
ry havana saminazo avokoa hoe tsika mpandray fanasan'ny tompo rehetra raha izany dao hiara-itsangana. Jesosy Kristy tompontsika tamin'ny alina izay namadiana azy dia nandray ny mofo ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ary hoy izy tamin'ny mpianany, raiso hano ity ny tenako izay omena ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Ary toy izany koa ny kapoaka, rehefa nihinana dia hoy ny Tompo, misotroa amin'ity ianareo rehetra, fa ity no rako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Koa na oviana no misotro ianareo dia izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Amen. Ho antsika rehetra izay voavy nihinana ny tenan'ny Tompo sy ny sotro ny rano dia izao no afatra tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesosy ho Tompo, tahaka ny nanolora anareo ny tenanareo fa natitra velona dia mandehana satria velonareo mandehana ho aminy araka izany, satria velona ianareo mivara tsara sy miorina mafy ao aminy ary mitoetra amin'ny finoana toy ny efa nampianarana anareo ka aoka ho feno fisaorana an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fotoana rehetra ianareo mandehana amin'ny fiadanan'ny Tompo, mioby satria velona ho an'ny Tompo isika hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Mioby ny fanaiko no anatazana ny kapoaka sy ny rakim-pisaorana 543. Misaotra n'Andriamanitra lehibe isika ry havana noho ny nandraisantsika ny fahasoavana lehibe izay nomeny antsika, nomeny ny
vaovao mahafaly ny tenin'Andriamanitra nofikisany tamin'izany isika, nefa dia mbola nomeny koa ny tena mandrany ho famelan-keloka ho antsika sy fampahirezana. Amin'izao dia miroso amin'ny filazan-draharahany fiangonana isika izay vaovao mahafaly eto anivon'ny fiangonantsika. dia faly miarabantsika indray ry havana amin'izao andro alahady ny fa-telo ny volana septambra izao. Miarabanao koa izay manaraka amin'ny tambazotra YouTube na Zoom amin'izao fotoana izao. Fiadanan'ny tompany ho aminareo. Misaotra ny pasteur Yoboy Randrianarison tsika nitarika atsika tamin'ny fotoam-pivavahana, ary misaotra ny pasteur Janora Andrenandrasana koa tamin'ny nitondra ny teny n'Andriamanitra. Tompany ombanareo. Misaotra koa ireo rehetra izay nandray anjara tamin'ny fanatotosana izao fotoana izao, ny sampana zava-maneno, ny projection, ny stream, ny déconnage et service androany. Faly koa miarabareo izay samy ny voatonga eto amin'ny tafo, raha misy izany dia mba mangataka tsika mba hitsangana tompoko. Dia faly mandray anareo ny fiangonana FPMA Aix-Marseille tonga soa eto amin'ny fiangonana. Raha mandalo na mitoetra ianareo dia ny tompo hitantana sy omba ny dianareo. Aza dino fa misy toeranareo foana eto ary misy sampana be da be afaka hidirantsika amin'izany. Aza misalasala tompoko. Raha sitrakareo dia anantona anareo ny équipe accueil raha avy eo mba haka ny coordonnées anareo. Dia misaotra indrindra ny tompoko dia tompony hita anareo. Toy izao indray ny fandaharam-potoanantsika amin'ity volana septambra ity. Raha amin'ny sabotsy fa-7 septambra amin'ny asabotsy izao zany dia isy ny hetsika 13 mada tontolon'andro fampiratiana ny maha-malagasy, dia faly manasantsika ny mba ho tonga maro amin'izany. Misy ny tompon'andraikitra indray fitenenana avy eo momba izany. Ny formation permanente kosa zany koa dia misy amin'io fa-7 volana io koa any Annemasse. Ny fa-telo amby roapolo ny volana septambra dia ho tanterahantsika eto an-toerana ny jubiléan'ny pasteur Fafa. Izany dia hitantsika ampifafana ny fanasana amin'izany. Ny fa-fito sy fa-valo ny volana oktobra kosa dia misy ny retraitetsika izay ho tanterahana ny Roc d'Enterrand. 43 € ny pension complète amin'izany, ary ny équipe Aspire no hitondra ny fampianarana amin'izany. Ny thème dia qui donc est le plus grand dans le royaume des cieux, Matthieu 18, chapitre 18, verset 1. Afaka manantona ny birao na ny tompon'andraikitsika raha isoratra anarana amin'izany, ary mariana amin'io koa fa mandray chèque vacances. Rasanantsika misy fahaseranana tsy afaka andoa izany 40 € zany efa ny maniry andehoany, dia aza masalasala tompoko manantona ny ray aman-dreny mpitandrina na ny birao. Saotra tompoko. Ny fa-valo amby roapolo ny volana oktobra kosa dia ho tanterahantsika ny hetsika faharoa ny fiangonana izay tolo-tanana promesse de don. Izany dia afaka manantona ihany koa any équipe finance tsika amin'izany. Isy tompon'andraikitra ny équipe finance koa zany ho avy amelabelatra antsika eto ny momba izany. Nidrakitra azotsika tamin'ny fa-fito amby roapolo ny volana août teo dia mitotaly
710,80 hitantsika mpifafana ny amin'izany ny rakopisarana azontsika dia nisy 400 € zay natolotry ny rina sy rovo. Ny ekipa finance dia voninahitra andray ny voaloham-bokatra etsy aoriana ary manentana antsika koa ry havana malala amin'izany satria betsaka tokoa ireo asa miandry antsika ary mila fanohanana avy amintsika tsirairay avy. Mariana koa fa ny misy panier connecté anankiroa dia ny panier connecté mifono manga dia ny rakitra PAE ary ny mifono tsy misy foniny dia ny rakitra tsotra. Afaka ampiasaintsika amin'izany ny carte bleue na ny appli raha misy appli ana paiement amin'ny téléphone portable antsika. Ankahalalana tompoko no anaovantsika masque ary ny fanasana tanana dia toizantsika hatrany eny ampidirana. Ny fitaovam-pivavahantsika dia afaka rahantsika ohatra n'isan'andro amin'ny Zoom sy amin'ny YouTube ary manomboka isaky ny amin'ny 10 ora sasany isaky ny alahady. Dia misy rendez-vous hebdomadaire moa tsika maromaro ihany dia hitantsika mifafana eo zany ny manomboka larobia, ny SAP, ny étude biblique izay manomboka amin'ny zoma, ny fitaom-pifoazana ny asabotsy izay anasanantsika fa misy asa sy fampaherezana amin'izany, ny chorale amin'ny asabotsy hariva sy ny alahady, ny sekoly alahady sy ny catéchomène dia manomboka amin'ny alahady tompoko manomboka amin'ny 6. Ny diakona miasa mandritry ny volana septambra dia ny C sy ny D ary ny fanadiovana amin'ny fiangonantsika amin'ny asabotsy 7 septambra dia anjarany sampana zava-maneno ary an'izy koa ny manana tompon'andraikitra amin'ny rafraîchissement amin'ny alahady 10 ny volana septambra. Filazana manjo anioko no amangitsika any fianakaviana ny Jo Sirina Rasolofo Nomenjanahary ary ny zanany sy ny fianakaviana manontolo izay namony rainy itokla Rasolofo Nomenjanahary Rado. Vaovao avy amin'ny sampana. Ny amafia dia manao ny fiviriny tsy ara-potoana ny 10 ny volana septambra raha amin'ny alahady zao afanandray mail avokoa ngamany zay manana zay membre amin'izany. Ny SVK kosa dia manao répétition arina amin'ny fotoam-pivavahana ho fanomanana ny hetsika 13e madame. Ny STK, à tous les jeunes, si tu as 16 ou plus, la section jeunes de l'église t'invite à sa rentrée le samedi 16 septembre. Nous te donnons rendez-vous au parc Longchamp à 14 h pour passer un après-midi ludique et convivial. Viens comme tu es, avec une tenue confortable, un goûter à partager et bien sûr avec ta dose de bonne humeur. Nous avons hâte de te retrouver. Donc si tu as besoin de plus d'informations, n'hésite pas à te rapprocher de Lianzou ou du bureau STK, le bureau STK. Vovao avy amin'ny fartany ny SVK fatsatsa dia manasantsika ny asabotsy fatelopolo ny volana septambra amin'ny 6 ora ka hatramin'ny 9 ora hariva any Vaux-en-Velin pour sa kermesse. Afaka manantona ny tompon'andraikitra amin'ny SVK tsika raha mila fanampiny amin'izany. Ny banque alimentaire kosa dia misokatra hatrany ho antsika izay mila fanampiana izany dia hitantsika aty amin'ny salikate aza ny salasala ary raisina tanandroa kosa ireo izay maniry anohana izany. Izandray ary ny vaovao eto amin'ny tafontsika aoka isika hitondra mambavaka izany fotoana rehetra izany. Bon dimanche à tous, mirary herinandro feno fifaliana ao ambany fitantanan'ny tompo. Bonne rentrée à tous, à toutes et à tous, ho azy rery reny voninahitra. Miarava antsika rehetra, ialatsiny ilay fitenenana vetivety zany momba ny
dia tsika ataontsika amin'ny asabotsoavy zao amin'ny fanohanana ny trezemada. Inona moa trezemada? Trezemada dia misahana hevitra telo anatin'ny fiangonana. Ny asa voalohany trezemada zany a dia amin'ny lafiny sosialy. Trezemada zany dia miandraikitra ny asa izay tsy aprikaintsika amin'ny fiangonana izay association culturelle, ny ampatsahivina trezemada association culturelle. Dia ny trezemada zany manao etsika action sociale ohatran'ny hoe famangina izay ataontsika rehefa avy eo ohatra ny fandraisana ny mpianatra vaovao izay tonga avy any Madagasikara izay ampiana ho izy amin'ny taratasy sy ny lafim-piainana rehetra dia andafy. Eo koa ny fanampiana ireo marary na maroa famangina izany na fanampiana ara-bola ho an'izay misy azo atao na ara-tsakafo koa ataon'ny trezemada. Zay zany ny votoatiny voalohany. Ny votoatiny faharoa dia fantatsika fa ny hetsika ataon'ny fiangonana dia ampiankinina amin'ny trezemada. Manaotsika zao ohatra ny hetsika levée de fonds anaovana ny anampiana kitapo-bola am-piangonana isan-taona dia amin'ny alalan'ny trezemada nanaovantsika izany. Dia ny farany dia ny mampiroborobo fampizarana sy mampianatra ny kolotsaina malagasy, izany amin'ny teny malagasy zany mampianatra ny teny malagasy amin'ny resaka hoe fampizarana amin'ny resaka sakafo, amin'ny fombafomba mamalagasy atsika sy zavatra rehetra izay mamalagasy atsika. Amin'ny sabotsy zany dia faly manasantsika rehetrarehetra, misy vakoka malagasy hira sy tononkalo lalao dia manasantsika rehetrarehetra hiara hikorana amin'izany fanohanana ny trezemada. Misy aza mitondra sakafo fa misy sakafo mandritra ny tontolo ny andro amin'ny vidiny mirary. Dia misaotra antsika mianakavy amin'ny alalan'ny tompony anaovantsika an'izany etsika izany. Amen. Dia mamerina ny fiara-panatsary rehetra mianakavy ny finoana amin'izao marina ny alahady izao. Ny teny eto dia ny hetsika amin'ny 20 oktobra 2023. Ny mpanao-tsika isan-taona moa dia misy budget prévisionnel hetsika 2023. Indroa isan-taona izy io. Ny voalohany amin'ny marsa zany sy nataontsika don enveloppe, ary ny faharoa matetika maka artistika. Raha ny budget prévisionnel zany jerevantsika voalohany dia ny budget prévisionnel voalohany dia 4 000 €, ary ny budget prévisionnel faharoa dia 7 000 €. Zany hoe l'objectif zany dia tokony azo 11 000 € tsika hamelona ny kitapo-bola am-piangonana mba ahafahantsika manao ny asan'ny fiangonana. Efa vita ny hetsika voalohany izay nataontsika enveloppe zany dia nazahoantsika 3 605,80 €. Zany hoe tsy tratra zany ny 4 000 € fa nisy ampony mbola nisy tsy tratra 394,20 €. Zay zany ny tsy tratratsika. Dia raha ohatra ka ampiana amin'ny 7 000 dia ny objectif amin'ny titolo ity zany amin'ny hetsika faharoa minimum dia tokony hotratrarintsika ny 7 394,20. Zay zany ny hotratrarintsika amin'ny hetsika faharoa ity 7 394,20. Raha mahazatra antsika ny hetsika faharoa dia maka artistika. Dia zay no mitazavantsika vola hakanany hamelona ny kitapo-bola am-piangonana. Kanefa rehefa nandinika ny mpamitsy ny loholona
raha maka artistika dia efa olana be mitady artiste izany artiste ray zay fa monakaka an'izany ivarotra bie mbola mivarotra be indray tsika raha retsika kisarisa zany ivarotra be tonga hatra nisy tsika hatrany Toulon dia hoe mba vahoty mba hivita any ty be ty mba hahafanay eo amin'ny fonctionnement fiangonana tonga ny zozy tsika mbola nanao barkety varotra barkety resaka takalo daholo zany ka efa nanapa-kevitra ny komitsy ny olona dia hoe ambery mba hitsika ny tonga dia anome fanomezana ho an'Andriamanitra asan'Andriamanitra fanompona ho an'Andriamanitra anao fanomezana maimaimpona ho an'Andriamanitra dia izay zany no nanapa-kevitra ny komitsy ny olona hoe atao promesse de don zany mihetsika faharoa amin'ny 20 oktobra efa nazavain'ny plazandara ihany teto na juillet août fa zao no heverina zany fa marobetra satria betsaka ny ala sasatra dia androany no heverina hoe anazavana zany rehetrarehetra zany hoe atao promesse de don le izy atao tombola dia manantony tsika zany amin'ny équipe finance izay mipetraka fotsiny le izy ho an'ny équipe finance fa tsy miparitaka hoe zao no mianana zao fa mipetraka amin'ny équipe finance le izy ny antony anaovana an'le tombola dia mba ahafahantsika mandoa indroa na intelo zany mba ahafahantsika mandoa indroa na intelo na inefatra mandrapatonga ny 28 octobre satria io le 7394 io zany minimum tokony tsatsarintsika tsika ny responsable voaloha zany amin'io fiainan'ny fiangonana io arak'izany dia tsy hakintsika zany amin'ny artiste tsy hakintsika amin'ny takalo tsy hakintsika amin'ny olo-kafa mihetsika zany faharoa fahaky ny tenin'ny tompo hoe aoka ny olona rehetra samy anao arak'izay nin'ny fony avy tsy amin'ny alahelo na amin'ny faneritirena fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra izay hita amin'ny Korinthianina faharoa toko fahasivy andinin'ny fahafito dia tena manentana antsika rehetrarehetra amin'izany fotoana izany tsika mba handray anjara zany hoe ny fanentanana ny hetsika faharoa zany dia tsy mitady vola itsika tsisy ny fitadiavana vola fa ny fandraisantsika anjara ny participationtsika tsirairay no angatanantsika no anentanana antsika anatratsarana an'io minimum 7394 ka dia manentana antsika rehetrarehetra amin'izany afaka manatona any équipe finance misy taratasy natao ihany moa zany tio zahaina amintsika hoe hetsika faharoa izy ty raha ny tena marina tsy tsokony natao akoriny fa hoe mba fampatsaivana ho atsika fa raha ohatra ka hoe manana responsable tsika mandray andraikitra amin'ny fiangonana dia tokony tonga dia miantso ny équipe finance fotsiny na ny voameran'ny hetsika zany satria misy ny voameran'ny hetsika zany olona eo mienina hoe zay no mikarakaran'izany zavatra zany dia izay no angatantsika amin'ny fanentanana zany rehefa natao zany ny fanentanana retran'ny mois de juillet août marina fa fotoana ny vakansa le izy kanefa mbola nisy nanao agny nandritran'ny fotoana ny vakansa iny zany amin'izao 31 août 2023 zany dia misy fianakaviana 5 ary mpandray eo mantsy le zany le participationtsika dia na fianakaviana na mpandray olo-tsotra afaka manome daholo araka ny tenen'ny filazandrara tamin'ny merina zany hoe raha 100 € nataonao dia azo aloha intelo na indroa dia au 31 août 2023 zany dia fianakaviana 5 mpandray roa no nanao hatramin'izay dia isaorana an'Andriamanitra efa nahatratra 1450 €. Zany hoe à récolter zany 5944,20 mbola angatahana amintsika mandritra ny 28 octobre andrabantsika ny tombola. Zay zany hoe fanazavana mba marobetsika androany nanaovana fanazavana satria marobetsika dia amin'izay anentanana antsika rehetrarehetra ka efa mazavatra zany izy dia ny tenin'ny Samuela voalohany toko 10:17 zany no marinanay azy dia zay mivaky izao ary rehefa tonga aminao famantarana ireo dia atao izay azony tananao atao fa Andriamanitra no mombanao dia ho Andriamanitra iryany nazy.
Sao tsika ry havana dia tonga eo amin'ny fotoana mangina ny havatsika sy ny taona-pahorinako dia mangataka ny komity mba ho avy hijoro ety anoloana ary manasana koa mba hipetraka ety anoloana. Misaotra tompoko. Eny izy mianakavy ndreto izahay izay tsy iza fa raika-po aminareo tompo tonga manatrika anareo amin'izao andro mandrombona nandaozana ny malala itompokolahy rato rasorofin-mijanahary tsy tonga sanatria amendrofendro fa tonga kosa aneo ny fiaraha-miory araka ny teny tompo Jesosy manao hoe miarah ory amin'izay ory. Mafy ny fisarahana manaina indrindra hoe ray mpianakaviana izay nahitana masoandro amam-bolana andro ekina ny fianakaviana fiantafitan'ny zafikely raika-po fanapatsinay dadatoa fangalana torohevitra mafy tokoa ny fandaozana ny ava-malala toy izany kanefa ny varavarana ivoana ho anareo fa ny fahoriana kosa dia irahantsika mitondra tombon-dalana ny azy ary tsika izao aza dia olona iroso amin'izany fahafatesana izany avokoa kanefa iavana hoy ny tompo manao hoe izao fananganana ny maty sady fiainana izay mino ahy na dia ho maty aza dia mbola ho velona indray. Izany no teny entin'ny fiangonana ampitahin'ny tompo ny fiangonana ambara aminareo amin'izao andro manjombona izay diavintsika izao teny mitondra fanantenana satria aitsy ny fahafatesana koa tompony teny fanana amin'izao fiainantsika izao fa ny fiainana mandrakizay izay anjara tsara homen'Andriamanitra efa nomany ho antsika mbola talohana namoana an'izao tontolo izao. Koa dia mampahery anareo ny fiangonana tompoko
mampitraka anareo ao anatin'izao fahoriana izao. Izany teny fampanantenana izany no irinay mba ho balsama entina manasitrana ny ratsapo, entina ihany koa mameno banga. Koa dia asa misosoka lahitsy ny tompoko. Manaraka izany dia noho ny fahazakina fihavanana malagasy izay mifanandrifindrindra amin'ny teny tompo hoe mifampitondrano izay mavizatra dia misy kely izay voarambony tanana, kely dia kely fa ny fo manolotra no feno fitiavana. Dia aza misosoka alahelo tsotoka. Manarana anazy dia iaraka hivavaka tsika tompoko. Seigneur notre Dieu, nous sommes réunis ce matin pour un moment particulier. Ce sera à la fois un moment de souvenir et à la fois un moment de douleur. Mais nous voulons que celui-ci demeure également un moment d'espérance et un moment de paix, parce que tu es un Dieu fidèle, fidèle à ta parole. Merci pour ta grande bonté. Tu nous rappelles à quel point tu nous aimes. Tu nous rappelles à quel point tu es fidèle dans toutes circonstances. Et dans ce moment-là, nous voulons rappeler que tu es là, que tu ne manques jamais aucun rendez-vous de notre vie. Malgré le vide et l'absence qui vient de se créer autour de nous, nous restons confiants en ta fidélité. Et nous croyons en ta parole qui nous donne l'espérance pour la résurrection et la vie éternelle, remplie de joie et remplie de paix. En entendant cela, nous te prions pour Jo et Rina, ainsi que la famille toute entière. Nous comptons sur ta consolation suprême. Toi seul peux la partager, afin qu'ils aient un nouveau départ pour vivre pour toi et témoigner de ta grâce et de ta bonté. Car c'est la raison pour laquelle que tu nous as appelés. Merci notre Père. Amen. Vous ferez ça pour si vous ferez ça, dans le fait que vous avez dit, il y a un gars dans le petit avant, un cafane, et c'est tout. Un éducateur a dit à tout ce qui est lié au monarque, c'est tous les niveaux d'éducateur. Amen.
varianay tompo ny amin'ny fitahinao ity fiangonanay satria raha nangataka izay dia nomenao ary moa misy zava-mahagaga zay tsy hainao tokoa va tompo malala na dia atao anatin'ny saritra dia naneo ny voninahitra ao ianao ary naneo ny mahandriamanitra anao ianao antonaza na izao fiangonana izao matsiary manko izahay tompo malala fa 3 taona izahay no nanomboka ny vavahana eto amin'ity trano fiangonana ity nanampy anay ianao tamin'ireo démarche rehetra tany amin'ny banque tany amin'ny katolika misaotra ray fa nomba ny fiangonanao ianao misaotra noho ny amin'ny asa vita rehetra ny asa fanavozana miaro amin'ny mpiasa rehetra ianao izay nanolo tena antsitrako tsy nisy miloza tsy nisy izay mety ho sampona teto fa dia nanao an'izany ampifaliana indrindra na ireo izay mikarakara sakafo ireo manao ny travaux ireo izay rehetra manoana arakevitra sy ny zavatra maro isan-karazana matoky sy nio zay fa avaminao zany rehetra zany apetraka eo am-pelantananao tompony ny hoavy rehetra ny amin'ity trano izay natolotra ao ity ny amin'ity toerana manontolo ity fantatrao mbola fikasana ataonay ny amin'ireo projet maro isan-karazana omba ny fiangonanao ianao ary hiary any koa zay rehetra miasa sy manakonteraka izany amin'ny loza apetraka eo am-pelantananao jesosy amin'ny fandoavana ny vola rehetra ny katolika na ny any banque zany efa naneo zava-mahagaga ianao ary matoko zay fa mbola aneo zava-mahagaga ianao ary mifanodrinay tompo dia mba amin'ny andro avelomanay izao no avy tany zay rehetrarehetra mety ho crédit amin'ity trano ity mba hiainanay azonay mitoro ny filazantsaranao amonjena fanahyn'olona maro ty amin'ity tanàna sy vohatra sy ny manodidina ny maro zay matoko manana anao ary zay fa tilory fonoana izay anatanterana n'izany asa rehetrarehetra zany omeo fifankatiavana firaisampo firaisan-tsaina azonay mifampantana amin'ny fanomponanao tilory fahendrena ny mpitondra rehetra ny mpitandrina ny birao ny komity sy ireo sampana sy nyvomera rehetrarehetra azonay miara mandrofo ao aminao azahoana vokatra tsara ho voninahitra misaotra ray manalo fa matoky anao an-trano izay fa ombanay ianao omba ny fiangonanao ianao inaranao jesosy tompo ianaovanay vala amen. Anavao ny fanoloran-tenantsika indray isika ry havana amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fanolorantsika ny rakom-pisaorana dia miroso amin'izany isika araka amin'ny hira izay mifanesy mangataka an'ireo diakona tompona anjara rehetra. Thank you.
Mandroso amin'ny vavaka fisaorana sy ny fangatahana isika, mangataka ny tompon'anjara androsotiana. Misotranao izahay dia tompo Andriamanitra Andriamanitra tsara indrindra ianao. Misotranao mbola lalina anay indray ny tombo-pahasoavana afaka nidera sy nankalazana ny voninahitranao tamin'ity androany ity, ary nomena koa ny hafatra avy aminao, nomenao ny sitraponao, nomenao ny teninao. Andriamanitra misaotranao izahay, mankasitraka tompo, ary indrindra ankehitriny mbola mangataka fanondram-pomba tena mampahirizana tokoa izahay hanana izany fanoloran-tena izany, mba ho ataonay ho priorité amin'ny fiainanay ianao. Dia Andriamanitra ray zanaka fananaso ankehitriny izahay dia mitondra indrindra ny etaetanay eo anatrianao satria ianao rehefa niteny izany fa mangatà dia omena ianareo, ary misaotranao na amin'ny teny fikasanao satria manatanteraka izay rehetra teny no lazainao ianao. Koa ankehitriny tompo dia mangataka aminao izay ho amin'izao fiangonanao izao, ny isa tokantrano, ny isa mpianakaviana, izay rehetra manery ny fonony tsiraray ka entina eo aminao ankehitriny tompo. Ianao mahalala ny afina rehetra ao anatin'ny fonay, ianao no anatanteraka izany amin'ny olonao, satria Andriamanitra tsy mba miangatra ianao, ary Andriamanitra tsy mamitanana ianao fa manome araka ny teninao fa mizanaka sy ny asan'ny tananao. Dia ao adidinao ka dia jereo mindra fonao izao vahoakanao izao, aza velangahy ahy ao anatriany izao tontolo izao, fa ataovy matsiaro manana anao Andriamanitra, tsy mba olon-javatsoa fa omenao izay rehetra ilaina sy mahasoa na dia amin'izao fiainana mandalo izao ahy. Mbola mangataka aminao koa izay ho an'ny fiangonanao, hitanao ny asa rehetra izay atao eto, na ny eto anatin'ny tafo izany na ny any ivelany, ny fampirarahana amin'ireo fiangonana rahavavy rehetra amin'ity tanàna sy voatra na ny trano anaty. Ianao ry Tompo Andriamanitra io izay efa nametraka anay amin'izao tanàna izao no mialolalana ny asa rehetra atao, satria efa teninao izany fa anao ny asa dia nantsoinao izay ho mpiara-miasa aminao. Ka dia ianao no anatanteraka ny asanao Tompo araka ny fombanao sy araka ny fikendrenao. Jareo amin'indra fonao koa ny asa eto amin'ny faritany Atsimonatsinanana, ny fampihavanana izay efa antongotra dia antongotra ny fotoana iaonana amin'izany, dia mangataka anao izay fanahy masina handevona ny ambom-po rehetra, handevona ny fiheveran-teny ho zavatra, handevona ny hevitra rehetra maha-olombelona. Vaoaka ianao Andriamanitra, fitiavana no hiasa manan-kely ka ampiray fo, ampiray saina ny fiangonanao, ary ianao ny aloha lalana ry Jesosy Tompo izay efa nandrava ny hevitra ny fisarahana rehetra. Aoka ianao ny aloha lalana izany asa fampihavanana izany. Ankehitriny izay mbola mangataka aminao koa ho an'ny fiangonanao, ny FIB, ny FPMA manontolo manerana ny Frantsa, hatrany velany Frantsa azy, dia mangataka aminao izahay mba omena ho anay izany fanoloran-tena izany,
ny tsiraray isam-batan'olona ao anatin'ny fiangonanao mba homeo anay ny hery hay hanolo tena ho anao tokoa, hanolotra ny fanananay ny fotoana ny hery sy ny tanjaka fahasalamana izay homena ho anay satria aminao izany rehetra izany dia homeo anay ny hery mba hay hanolotra ho anao koa, mba hanolotra izay rehetra momba anay sy nomena ho anay rehetra, mba ho amin'ny asa masina izay efa niantsona ho anay, ho amin'ny asa fitoriana ny filazantsaranao, hantarana ny ambainday ny fanjakanao ry Tompo Andriamanitra eo. Misaotra anao izahay raha afaka mangataka izany, fa ianao koa nefa miteny fa be ny vokatra fa vitsy ny mpiasa Tompo ao. Ianao ilay Tompo ny vokatra, ianao ilay maniraka anay hiasa, no angatanay ankehitriny koa mba haniraka mpiasa araka ny fonao ho an'ny fiangonanao. Hitanao ny fahorian'ny fiangonana izay tsy manana mpiafy, tsy misy mpitandrina. Ianao Andriamanitra ilay mpiantso ny mpiara-miasa aminao no angatanay haniraka mpiasa vaovao eo amin'ny fiangonanao. Dia misaotra anao izahay, satria fantatray fa raha miteny ianao eo mangata dia fantatray fa miaina ianao ary hamaly ny vavaka izay asantatra eo anatrehanao. Vavaka aminao izay ho an'ny firenenay, tsarovy Madagasikara, hitanao mialohan'ny fifidianana Tompo, misavorovoro ny firenenay no ny asan'ny ratsy rehetra, noho ny fitiavan-tena, noho ny fitiavam-boninahitra, noho ny fitiavana, ny fahefana, mitaraina aminao izahay Tompo, midiran-tsehatra amin'ny firenenay ianao, tahaka an'izay efa nataonao hatramin'izay, dia manirindrindra izahay, manehoanao ny voninahitra ao amin'ny firenenay, ka mba homenao ny anjara masoandrony, ianao no hanome ny olona araka ny fonao hitondra ny firenenay, hanome saina fahendrena, hanome ny fafenoan'ny fanahinao masina mba hiamantatra ny sitraponao, mba hampiadana ny vahoakanao. Dia tsarovy ty firenena izay mandray anay ity, ianao nefa nametraka anay ateto, ary ianao no mbola mametrahanay tanteraka sy feno izao firenena izao, izay manalavitra anao amin'ny fomba sy ny atao rehetra. Mametraka anao izahay Jesosy Tompo mba amin'ity firenena ity koa, aoka ianao niasa manan-kereto ary ampahery anay mba tsy ho kivina ho reraka izahay amin'ny fitoriana ny filazantsaranao, mba hanome voninahitra anao na dia tsy mahafantatra anao aza, ary na dia misaraka aminao aza ity firenena ity, hahita ny voninahitra ao, ka hiteny tahaka an'ireo izay efa nosoratanao amin'ny teninao hoe hanaraka anareo izahay, fa hitanay fa momba anareo Andriamanitra. Tanterao Tompo ao ny teny fikasanao, ary manantenanao izahay, aza ela ianao fa miandrana anao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany, ary farananay izany mivavaka nampianaranao anay manao hoe rainao izay milanitra, amasina lelenanao, mitonga ny fanjakanao, natao any ny sitraponao ety amin'ny tany takony ny lanitra. Meo anay an'io izany sazaonay, ary mamelany mikay, tahaka ny amelanay izay mirika taminay. Fa izay mitondra anay fankapana, fa manafanay amin'ny ratsy, fa na ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mamarana ny fotoantsika ry havana dia alohan'ny andrenesantsika ny afatra sy ny tsodrano izay omeny Tompo antsika, dia raha antsika manao ny laharan-kira 7:300 ny andininy voalohany niany. Sorry.
Zao ny afatra izay omeny tompo antsika, le message d'envoi que le Seigneur nous donne aujourd'hui, chers enfants, surtout à la veille de la rentrée scolaire. Le Seigneur nous dit: ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit, servez-le, réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Mazo toa fahazamalaina ary aoka hafana fo amin'ny fanompona ny tompo, mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana. Raisoariny tsodrano izay omeny tompo antsika. Recevez la bénédiction du Seigneur. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Aza manay na amin'inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo, manambara ny fahangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompoan'ny tompo. Un très bon dimanche à chacun, chacune, et surtout bonne rentrée scolaire à tous les enfants et bonne reprise aussi aux grands qui reprennent le travail demain. À dimanche prochain.